Ankafaliana ny orabarantsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy amin'ity faharoan'ny volana desambra 2017 ity. Raha mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia somary mbola ambany ny tsindrin'ny atmosfera raha ho an'ny tapany andrefana manontolo, somary mahazo vahana kosa raha ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy ny alizay malefaka tsy marin-toerana. Araka izany, ny toetr'andro dia somary ahitana orana malefaka ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana ary amin'ny faritra Mangoro iny. Somary ahitana orana kosa ny vao maraina ny faritra Boeny sy Besalampy, mahazo ny faritra Atsimo Atsinanana sy amin'iny Ihorombe iny. Andrahona kosa raha ho an'ny faritra ampovoan-tany sy ny tendrony avaratra, ho maina raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia saika ahitana oram-baratra avokoa amin'iny faritra Boeny, Melaky, mahazo ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana. Ilany andrefan'ny ampovoan-tany manontolo iny ary ahitana orana tandrifin-drahona amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Maina kosa ny faritra Analamanga, somary andrahona ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Sava. Ny maripana vao vinavina ho an'ny ambany indrindra moa dia 16 degré celsius, manodidina ny 16 ka hatramin'ny 18 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary 22 ka hatramin'ny 26 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. 34 degré celsius ny maripana ambony indrindra voavinavina Mahajanga, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 27 avokoa ho an'ny morontsiraka manerana ny Madagasikara. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara moa ianao dia any Paris any no somary ahitana orana, maina kosa raha ho an'ny Milan, Johannesburg, Nairobi ary Bangkok. Mikasika an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary andrahona ny andro raha ho an'i Maurice, Comores, Seychelles. Mibaliaka kosa masoandro raha ho an'i La Réunion. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao raha tamin'ity anio ity. Ny masoandro moa dia amin'ny 5:07 maraina no hiposaka ary hilentika kosa amin'ny 6:11. Veloma tompoko.